Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Ankafaliana indray no anolorana anao ary ny mety ho toetry ny andro eto amin'ny televiziona malagasy amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay 3 andro ho avy izay ary dia hitantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana moa fa ity rindrin-drahona izay mandalo ato atsimon'ny nosy ity indray no tena handrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro manaraka, izany hoe aorianan'ny rahampitso izany dia hiakatra tsikelikely manamorona an'iny morontsiraka atsinanana iny izay rindrin-drahona izay. Somary mafampana ny tolakandro araka izany, fa na izany ara dia misy ihany ny rahondrahona somary miaraka amin'izay rindrin-drahona izay ho an'ny aty any andrefana sy aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany aty, ary mety hisy koa ny tandrifin-drahona aty amin'ny faritra atsimo andrefana Anosy sy aty amin'ny manodidina ny Taolagnaro aty amin'ny ankapobeny, indrindra moa fa ny 2 andro voalohany. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay rahampitso maraina izany dia misy ny adian-javona na zavon-tany vao maraina aty amin'ny afovoan-tany sy aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany aty. Efa somary tafapaka aty amin'ny morontsiraky ny atsimo andrefana aty izany ny orana tandrifin-drahona miitatra tsikelikely aty amin'ny Androy sy Anosy moa izay, fa ny ankoatr'izay koa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro ho an'ny rahampitso ihany ary dia misy araka izany ny tandrifin-drahona aty amin'ny atsimon'ny nosy, izany hoe Taolagnaro, somary miakatra aty amin'ny atsimo atsinanana, aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany aty izany, ka raha aty amin'ny tapany atsimon'ny faritra atsinanana aty. Mandrahondrahona mety arahana tandrifindrahona hatrany aloha aty amin'ny faritra Ihorombe sy ny tapany atsimon'ny faritra Haute Matsiatra aty. Any ankoatr'izay dia mbola ny masoandro mibaliaka no somary hibahan-toerana ny tolakandro. Mahakasika ho an'ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ary dia ny ampovoan-tany izany 22 ka hatramin'ny 25 degré celsius, mafampana ihany. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 23 ka hatramin'ny 27 degré celsius, aty atsimo no somary mangatsiatsiaka. Aty amin'ny atsimon'ny nosy moa dia hisy fidinana somary misongadina ny maripana amin'ny ankapobeny, tafalatsaka hatramin'ny 26 degré celsius ny ambony indrindra raha ho an'ny faritra atsimo andrefana, izany hoe Toliara. Ny mafana indrindra kosa dia Mahajanga 34 degré celsius, mitovitovy amin'izay 33 degré celsius aty amin'ny faritra Melaky sy ny faritra Sofia aty. Tohiantsika indray izay toetry ny andro izay. Ho an'ny alarobia kosa indray dia ny maraina aloha dia mbola hita taratra hatrany ny dian-javona ho an'izay vao maraina izay. Ny tolakandro kosa dia misy ny tandrifindrahona aty amin'ny faritra Atsinanana, Vatovavy sy Fitovinany iny, somary tafakatra aty amin'ny ilany atsimon'ny Tapany atsimon'ny, farany atsimon'ny faritra Analanjirofo izany. Somary mandrahondrahona hatrany aloha ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny. Misy tandrifindrahona kely ihany aty amin'ny farany atsinanan'ny faritra Haute Matsiatra aty. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha toa ka ho lalovan'ny orana tandrifindrahona kely aty amin'ny manodidididina ny Nosy Be aty ny tolakandro izay ihany. Ny maripana raha ho an'ny izay alarobia izay ary dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany nidina kely. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia nahitana fidinana kely ihany koa satria dia 23 ka hatramin'ny 26 degré celsius izay ambony indrindra izay. 27 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Ny mafana indrindra izany dia ny faritra Melaky 34 degré celsius. Amaranana ny toetry ny andro ho an'ny alakamisy kosa indray ary dia maina amin'ny ankapobeny ny faritra manerana ny Nosy. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha toa ka misy tandrifin-drahona kely miserana hatrany aloha aty amin'ny faritra Analanjirofo aty sy ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Atsinanana, Atsinanana azafady, fa ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana raha ho an'ny alakamisy dia manodidina ny. 22 ka hatramin'ny 25 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany. Efa niakatra tsikelikely ny morontsiraka atsinanana aty amin'ny tapany atsimo, mahatratra 27 ny Taolagnaro, 25 aty amin'ny manodidina an'i Manakara sy Mananjary aty andrefana ny Nosy kosa dia 28 ka hatramin'ny 33 degré celsius. Ny mafana indrindra dia Mahajanga 34 degré celsius. Mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany, amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.